Tombo soamantsara araka ny nanomanana azy ary heverina fa nankatoavin'ireo mitahy ny fanompoam-be izay notanterahana omaly alatsinainy faha 15 ny volana jolay. Fitampohan'izy efa-dahy manan-kasina teto amin'ny Doany Miarinarivo eto Tsararano, teo ambany fitarihan'i Prince Dina Herimisy Guy. Aman'aliny ireo mpandala ny kolontsaina Sakalava avy amin'ny lafivalon'ny Nosy tonga niatrika ity fotoan-dehibe ity ary nisy mihitsy aza ireo vahiny avy any ampitan-dranomasina. Nankasitraka izao fahombiazan'ny fanompoam-be 2024 izao ireo mpitantana eto amin'ny Doany Tsararano, fa indrindra ireo izay nifanome tanana ka nahatontosa amin'ny antsakany sy andavany an'ity fomban-drazana ity. Ny tampoka ro efa-day manakasina zay nisolotsika tena tao tany atsika nanenty nijery nahita omby mandry ma tsy ndray mifoha ka tanteraka tombo soamatsara ny fitampoany Andriamisara efa-day manakasina zay kabesony Prince Guy Manjaka sy zay indesiny manantany Rainiboeny Zarahasy fahatelo valavina efa-day manakasina ndrindra be ny varavara zany ndrindra ny atsika olombelo velogno jiaby. Zanaka mpanjaka tsy ankanavaka jiaby, mankasitraka aminareo mpitondra fanjakana, ny vahiny avy lavitra tonga nanotrona ny firazanantsika, nantsika jiaby izy io fa ny fo kida hoatran'ny kida hoe samby amin'ny kolafiny zany fa ny Ramandisoarivo dia ny boan'ny zanaka mpanjaka jiaby eran'i Madagasikara aty zany avy amin-dRamandisoarivo, avy amin-dRanamina, avy amin-dRindramsara, avy amin-dRamboinarivo zany ka raha fa tonga nanotrona ny zanaka mpanjaka jiaby, ny anareo mpanjaka jiaby na navy eto na avy lavitra, mankasitraka, mankately, ravon'ny razantsika na avy anareo nagnatrika ny fitampoan'ny efa dia manankasina izay boventsika tsodrano bavata izay indesinareo amin'ny namantsika izay tsy nandia satria araka ny teniko hoe omby manitra tsy indray mifoha, misy ny mpandia, misy ny mpamontany kabary, mpiamby toby ka mankasitraka tsodrano bavata. Mpahetsaka ambodivondro, hanintsinintsy anaranara, omby mazava loha, soa mandroso, soa miverina, tsy azon'ny tolaka malaina, voaroka ny tsy maka mamy, tsy reny tsatsaka, tsy reny androngo, tady ahita, tsy ambany rahamba, tsy maniry songo, vahona ratadavina, hiakatra tian'andriana, hidina tiam-bahoaka, mangivy lavitra ny mafy, mamy toy ny farantsa, herivan'ny fagnarety, herivan'ny fahavalo, hitsapa vokatra, hambola randy, hikapa hitan'ny tony, hisoroka hitan'ny vaniny, hisondrotra voninahitra amin'ny asany jiaby, ho antitra kokoka, hatoy hamontany voro-mandalo amin'ny lala, Tsy aby antsika na ny eto na ny tsy eto, zay tsodrano nameno reo efa-dia manakasina antsika jiaby. Azo tarafina amin'izao fa mbola maro ireo mandala ny kolontsaina malagasy fa indrindra ny kolontsaina sakalava eto amintsika izay inoany fa azahoany fitahiana ny fanatanterahana ny fomba tahaka izao. Amin'ny zoma ho avy izao vao hifarana tanteraka ny hetsika eto amin'ny Doany amin'ny alalan'ny fanatanterahana ny rebiky.